5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV. Batimax se rapproche encore plus de vous. Bienvenue dans votre nouveau magasin Batimax Tarlalan ex-Safina. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous présente Nivava. Lasa fomba fiteny mahazatra eny anivon'ny fiarahamonina amin'izao fotoana ilay teny hoe régime. Fomba fiteny fangatahana ankolaka ny tambon'ny fanomezan-tanana atao. Mitombo isan'andro ny porofo hitarafana fa tsy vonina ampandrosan'ny firenena ny mpitondra. Isan'izany ny mampitarazoka ny fananganana ny gouvernemanta vaovao. Efa ho tapa-bolana mahery aty aorianan'ny fanendrenan'ny Prime Ministre. Tsy mandeha araka ny tokony ho izy ny tetikasan'ny filoham-pirenena Titre-Vert ao Andranomanelatra, distrika Antsirabe faharoa. Ankehitriny, mpisitraka maro no nandao ny toerana miaraka amin'ireo biby fiompiana. Niakatra fitsarana faniteliny teny Anosy ny Rara Alan, famonona ilay tovolahy kely 10 taona teny Andavamamba ny 10 febroary 2024. Nilaza ny reniny fa mbola mitohy hatrany ny fandrahonana azy. Any ivelany, any Venezuela, tsy manaiky ny voka-pifidianana navoakan'ny Conseil National Electoral izay milaza ny fandresen'i Nicolas Maduro ny avy amin'ny fanoherana any an-toerana. Izy ireo izay nanamafy ny fisian'ny tsindry sy ny mety ho trangana osika ary alatra samihafa nanomboka ny fotoanan'ny fampielezan-kevitra ary ao avy hatrany ary ny andindinin'ireo. Gadondrainy amin'ny valoralina fotoanan'ny fampalalam-baovao eto amin'ny fitalavitra kolo atena ny araba tomboky lahy sy tomboky vavy manasana ihany koa. Anaraka izay matoa andahatsoratra toy ny mahazatra nondeha isatarantsika ny fiarahana amin'ity ala ity. Lasa fomba fiteny mahazatra eny anivon'ny fiarahamonina amin'izao fotoana ilay hoe régime fomba fiteny fangatahana ankolaka ny tambon'ny fanomezan-tanana tao. Inona no anton'izay ary inona ihany koa no maharatsy azy? Matoa andahatsoratra Gaëtan Andriatsilavo. Fomba fiteny eny matetika eto amintsika ilay hoe régime, omeo régime, mametra régime, aiza ilay régime sy ny sisa. Lafin-javatra roa matetika no miseho raha miresaka io teny hoe régime io. Voalohany ilay régime, fitambaran'ireo rafitra sy dingana ary fampiarana mamaritra ny fomba fandaminana sy ny fampiarana ny fahefana. Io ilay fametrahana amin'ny toeran'ny olona sy ireo rafim-panjakana. Ny faharoa, ilay régime amin'ny lafiny ara-tsakafo. Asa goavana ary maro ny dingana tsy maintsy arahana raha hanova rafitra amin'ilay régime politika. Ny fanovana rafitra izay mifototra bebe kokoa amin'ny fanabeazana. Izany hoe tsy maintsy miroso amin'ny fampivononana, mandrafitra fehin-kevitra hitambarana ary mametraka fomba fampianarana mifanaraka amin'io fehin-kevitra napetraka miaraka io. Raha izay no mipetraka, miova ho azy ny rafitra mifehy ny fananana fahefana na ilay régime. Miova ny rafim-pitsarana, ny rafim-pamokarana, ny rafim-pitantanana sy ny maro hafa. Miova manarak'izay ihany koa ny rafitra arabola ary malalaka kokoa ny sehatra ahafahana mivoatra. Zava-dehibe anatin'io fanovana rafitra io, ny fametrahana rafim-piarahamonina matanjaka, mametraka rafitra politika, mahay misafidy ny rafitra ara-toe-karena izay manome lanja ny rafitra ara-tsosialy. Ilainy zany amin'izao fotoana misy antsika izao, saingy vonina iroso amin'izany ve isika? Ny régime faharoa fahiny matetika eto amintsika dia ilay resaka ara-tsakafo. Régime ampiena vatana na ampiena ny lanja ho an'izay manan-katao, ary régime ampitombo hery sy tanjaka ahafen'ny kibo an'ireo maro anisa ao anaty fahantrana. Tany aloha, iny anifo ny tontolo ny fanatanjahantena no nahenona izany teny hoe régime izany. Mihinana sakafo, manome hery sy tanjaka, ampahomby kokoa ny taranja atao ary hitazonana ny fahasalamana. Ankehitriny, lasa fomba fiteny amin'ny fiainana andavanandro io régime io. Na aiza, na inona atao, miteny ary mangataka ireo régime avokoa ny rehetra. Ohatra, eny amin'ny parking na fametrahana fiara na moto, mametraha régime hoy ilay mpiambina. Raha sendra mipanina ny fiara, misy manosika, mametraha régime hoy ilay manome tanana na nanosika. Hatramin'ny mpitandro filaminana sasany, manao PR aza, ahenona io teny hoe mametraha régime io ihany koa.
Mampiroborobo ny kolikoly io tranga io satria atrany anaty barao-panjakana efa hainona sy ahitana izany fangatahana rezima izany avokoa. Izany hoe lasa fomba fiteny sy fomba fanao angatahana ankolaka ny tambiny fanomezan-tanana atao. Mety hitovy na samy hafa amin'ilay fomba fiteny vahiny manao hoe pot de vin ny fandraisantsika io rezima io amin'izao fotoana. Mitovy satria samy mitady fanomezana kely izay tsy hita izay maharatsy azy raha misy ny hafalim-po. Samy hafa ihany koa nefa satria mety ho fangatahana rezima tahaka ny mahazatra eto Madagasikara no nentin'ny Romivos tany amin'ny vahiny ka voaray ho isan'ny kolikoly goavana. Mety ho izany ihany koa ny tranga maro samy hafa na ara-politika na eny amin'ny tontolo ny toe-karena sy ny sosialy isan-karazany. Raha tsorina ny foron'ny malagasy an'ny malagasy ary fanekeny samy malagasy io resaka rezima io na fangatahana tambiny kely. Raha idirana lalina very ilay sotoavina sy fahendrena malagasy manoloana io fangatahana rezima isaky ny mihetsika io. Tsy misy intsony ny fanomezan tanana eo amin'ny samy mpiarabelona, samy mpiaramiasa, samy mpino sy ny sisa. Tsy maintsy ary mila tambiny avokoa izay rehetra atao. Mbola manana ilay atao hoe enatra nefa ny malagasy ka tsy samy mangataka mivantana any ka ny teny hoe rezima no hitindrana ilay fangatahana. Tsotra ny antony mahatonga io teny io hiparitaka ary ampiasainy ny akamaroan'ny malagasy amin'izao fotoana dia ny fahantrana. Tany aloha araka ny efa voalaza mbola nanana ny sakafo sahaza ny tokantrano tsirairay avy. Araka izany karazana fanampin-tsakafo tahaka ny ankotrana ny rezima. Ankehitriny na ny sakafo hohanina aza tsy misy ka iny rezima iny no misolo toerana ny sakafo. Arakaraka ny rezima azo vokatr'izay ny sakafo miditra any am-bava. Izany hoe raha tsy misy mametraka rezima tsy misy misakafo. Tsy maintsy miditra anatin'ny fanovana ilay rezima politika nefa raha te hanova io rezima ara-tsakafo lasa fomba fiteny ankehitriny io. Ny fanovana rafitra no ahafahana manatsara ny sosialin'ny mponina, manatsara ny toe-karena, mampitombo ny famokarana sy ny maro hafa. Io ilay hoe tokony roso amin'ny fanovana isika eto Madagasikara. Fanovana mitondra any amin'ny fampivoarana ny fiainan'ny mponina sy ny fampandrosoana tena izy ny firenena malagasy. Raha izay no mipetraka, miverina ho azy ny kolotsaina sy ny sotoavana malagasy, miverina sy atokana ho an'ny mpanao fanatanjahantena tahaka ny tany aloha ilay fomba fiteny hoe mila rezima. Mitombo isan'andro ny pirofo azo hitarafana fa tsy vorona mpandroso ny firenena mpitondra fanjakana amin'izao fotoana izao. Isan'izany ny mampitarazoka ny fananganana ny governemanta vaovao efa ho tapa-bolana mahery teo aorian'ny fanendrena amin'ny Prime Ministre lehiben'ny governemanta. Ampanao politika izay nanamafy fa tsy hisy azo antenaina amin'izay governemanta vaovao hitsangana eo. Christian Dimby. Taratra ny tsy fahaiza-mitantana sy tsy fahavononana andray an-tanana no avin'ny firenena, ny fitarazona amin'ny fanendrena ireo izay andrafitra ny governemanta vaovao amin'izao fotoana izao, hoy ny teo anivony antoko otrik'afo androany. Tsy matapa-kevitra samy irero izy ny mpitondra fanjakana, fa mbola miandry baika avy amin'ny olika fatrany, antony tsy hitsanganan'ny governemanta, tapa-bolana mahery ateo aoriana ny fanendrena ny Tsai Christian, ho Prime Ministre lehibe ny governemanta. Nambarany hatrany fa ady seza sy fitadiavana tombontsoa manokana fa tsy azo antenaina anafaka ny Madagasikara ao anatin'izao fahantrana lalina izao ny governemanta izay atsangana eo ho hiatrany ny fanazavana. Mitarazoka dia mitarazoka moa zany ty resaka fananganana ny governemanta ty tsy dia fantatra loatra hoe inona ny antony fa raha ho an'ny otrik'afo manokana dia tsotra le izy hoe raha ny lojika aloha dia ny hoe fananganana governemanta zany azy tokony ohatrany roa amin'ny fitopolo ora ho aoriana ny fanendrena ny Premier Ministre lehibe ny governemanta. Ny atsika moa zany dia efa ho tapa-bolana mahery efa nanika ny faray volana mihitsy ary zany moa fa dia tsy mbola tafatsangana ny governemanta amin'izao fotoana izao. Inona ny mety ho antony izay ho an'ny otrik'afo dia tsotra hoe ny anankiray aloha fatatsika firimberinay foana hoe na Andry Rajoelina nge tsy tena mahatapakahatra ny fitantanana ny firenena fa mbola misy no manana fahefana ambonimbony kokoa noho izy. Ny faharoa dia ny hoe zavatra misy eto amin'ny firenena mihitsy no mila ovany fa raha resaka governemanta zany no everitsika hoe andamin-javatra dia nay dia tsotra hoe tsy ampilamina ininony zany fa resaka ady toerana sy tombotsoa fotsiny no atao amin'izay. Politika tia misehoseho sy ahitraitra no mamaika ny mpitondra fanjakana fa tsy manana viana mazava anafahana ny Madagasikara ao anatin'izao kizy izao. Hoy kosa ny teo anivony antoka MFM na ny mpitolona ho an'ny fampandrosoany Madagasikara. Na teo aza ny fanolosoloana ireo minisitra sy ireo mpikambana atao anatin'ny governemanta
ny iba ary nyrehatra mena hatrany ny marijefo ho an'ny Madagasikara raha ireo taramarika ny fanesi navoaka an'ireo fikambanana iraisam-pirenena tao anatin'izay 5 taona lasa izay. Izay mahatonga antsika ho sahirana amin'izao fotoana izao tsy hoe ny olona tsy misy, ny olona ange misy fa le politika ny mihitsy ny fomba ametrahan'ireo olona izay heveriny fa hitondra ny tany sy ny fanjakana reo antoko politika nanao fifidianana teo zany rehetrarehetra zany nge tokony manana anjara ao anatina gouvernement fa anjarany hoe anao izy sa tsy anao efa vita ve ny resaka an'ireo mpitarika politika nandray anjara amin'ny fifidianan'ireo tsy maintsy mifampiresaka dia manao tenerana fa raha ny bilan resahanao teo zany miiba foana ny bilan hatrefa tsy mandroso tsika fa miembotra. Tsy mifananganana ny gouvernementa ihany no mitarazika amin'izao fotoana izao fa nahembotra ihany koa ny fifidianana be ny tanàna sy ny mpanolotsain'ny tanàna. Midika izany fa tsy misy mandeha araka ny tokony izy ny fiainam-pirenena, ny vahoaka malagasy etsankilany, tsy misy izay tsy mikaikaiky noho ny olana ara-tsosialy, ny fiakaran'ny vidim-piainana sy ny maro hafa. Ao anatin'izay fanio-kevitra samihafa manodidina ny raharaham-pirenena eto Madagasikara izay hatrany. Fa nitsakitsahana ny lalam-pandrenona ny fanemorana ny fifidianana be ny tanàna sy mpanolotsaina. Hoy teo anivony antoko Ilmada Androany eo ihany koa nitahotra amin'ny faharesena indrindra ny eto Andrenivohitra izay efa tazana mazava tamin'ny fifidianana solombavam-bahoaka amin'ny fironan-bokatra tamin'ny ankapobeny fitianokoloana no mitatitra ny Antsiprian'izay. Tsy fanajana ny lalam-pandrenana ny fanembohana indray ny daty ny fifidianana be ny tanàna sy mpanolotsaina ny tanàna eto amin'ny firenena ho amin'ny 12 Desambra ho avy izao raha ny faneho-kevitra ny teo anivon'ny Ilmada Androany. Fandroany izao ny fanembohana ity datim-pifidianana ity izay tokony ho amin'ny 9 Novambra ho avy izao izay volavola ny datim-pifidianana navoakan'ny CENI no nahembotra ho amin'ny 12 Desambra. Ireo be ny tanàna izay efa tapitra mandat mialohan'ireo solombavam-bahoaka. Kajy politika toy ny mahazatra ny zava-misy eto amin'ny firenena ankehitriny raha ny fanazavana hatrany. Dikan'izay aminay aloha dia fa nitsakitsahana ny kitsirano be izao ny lalam-pandrenana satria aza adino nge kanjo zany vita ny solombavam-bahoaka dia efa niandrana rehetra hoe andeha indray ny fifidianana be ny tanàna dia io nahemotra ny indray. Dikan'izay zany dia raha rehetra manaika fa nitsakitsahana ny lalam-pandrenana miopapana le izy. Ka lojika amin'zareo zany ny fanemorana azy. Fa tsy lojika amin'ny lalàna, tsy lojika amin'ny mpanao politika sy ny antoko rehetrarehetra ary tsy lojika amin'ny fiarahamonina. Io nge vao niainga fotsiny ny filoha talohan'le fanokafana amin'ny fomba ofisialy ny JOI tany Paris teo dia efa fantatra hoe tsy ho avy eto Tandrazana zany filoha zany raha tsy any amin'ny Lahady na Latsinainy. Ka raha Lahady na Latsinainy ve izy no andray an'ireo CVPDB anangana ny gouvernementa dia midika mazava ho azy fa tsy ho tratrany mihitsy zany ny sisy izay ny andrandrainy rehetra hoe rehefa mitsangana ny gouvernementa zany dia misy ny conseil des ministres voalohany dia hivoaka le décret ny appel ny collège électoraux. Kanto tsy izay ny zava-misy ho an'ilo madama manokana dia efa nafatana an'izay. Dikan'izany sady tsy fanajana lalam-pandrenana izy no tahotra no miary kajikajy fa mino sy matoky anefany. Fa tsy maintsy hisy io fifidianana be ny tanàna sy mpanolotsain'ny tanàna io fa zao na inona kajikajy na inona fanemorana dia tsy ho azon'ireo amin'ny fitondram-panjakana mihitsy ity tanàna Antananarivo ity. Ankoatra izany, tahotra amin'ny fiatrehana fifidianana ny fihetsiky ny fanjakana ankehitriny. Izy ireo izay efa hita mazava fa resy teto any boribory-tany misa enina nandritra ny fifidianana solombavam-bahoaka farany teo. Voaporofo ny fangalaram-bato izay ataon'ny mpitondra raha toka mifanohitra amin'izany ny zava-misy amin'ny fifidianana be ny tanàna ny 12 Desambra ho avy io raha ny fanazavana. Le hoe tsy hisy aloha sarotra ny ino an'izany hoe tsy hisy ilay fifidianana be ny tanàna sy mpanolotsain'ny tanàna. Tany ary moa misy ny tsilotsofina maro isan-karazany hoe ho zaraina enina ny boribory-tany enina dia anana be ny tanàna enina dia hoy izay hoe aleo andeha raha tena mahasahana zany izy. Aleo andeha raha tena izay tokoa hitany fa mety fa na ho zarainy enina aza io dia tsy anana maira eto amin'ity renivohitra Antananarivo ity mihitsy ireo amin'ny fitondram-panjakana. Ny statistika angeno manambara an'izany jereo fotsiny ny isam-bato tamin'ny fifidianana solombavam-bahoaka teo fa na ho herintaona aza ny fanemorany an'io dia tadio fa
ny fitondram-panjakana amin'ny ankapobeny no tsarain'ny vahoaka amin'ny fifidianana be ny tanàna io ka tsy asa mampatonga anay ilmadamy teny fa tsy ho lasa ny eo amin'ny fitondram-panjakana mihitsy ny be ny tanàna na Antananarivo. Raha sanatry ny vavaladiny lela zay no miseho dia tena efa ataontsika hoe kajikajy avolenta raha sanatry ho iaho fa maninona moa efa nisy nitranga teto amin'ny firenena fa matetetika nge zany hoe hafa ny filoham-pirenena dia hafa ny be ny tanàna ko inona mampatahotra nareo amin'izany ianareo nge ny eo amin'ny fitantanana fitondram-panjakana ianareo nge ny eo amin'ny lohany dia inona ny antony atahoranareo an'izany fa raha ohatra ka mampiseho amin'izay fihetsika izay nareo aemitrareo fara moa dia tsy misy mihitsy dia andao ny vahoaka malagasy no aneho ny heviny amin'izay efa ampony anay mpanao politika. Andrasana araka izany ny filan-kevim-panjakana ny Conseil d'État mikasika ity volavola ny datim-pifidianana izay napetraky ny Senity, ny Prime Ministre Rajaivina izay nangataka ny anemorana izany, ny fanemorana ny datim-pifidianana itsy andaniny, ny vola entina anatanterana izany ankoa ankilany sy izay mbola mampimitra-panontaniana hoe ampiveny ampelantanan'ny Seni ity fifidianana be ny tanàna ity, izay zava-dehibe eto amin'ny firenena noho izy manandanja amin'ny fampandrosoana fotony ny vahoaka malagasy na eto andrenivohitra na hatrany ambanivohitra mena izay fahasahiranana lalina izay avokoa. Tsy mandeha araka ny tokony ho izy ny tetikasa amin'ny filoham-pirenena Titre Vert ao Andranomanelatra, distrika Antsirabe faharoa faritra Vakinankaratra amin'izao fotoana izao. Tsy tazana eny an-toerana ny ankamaroan'ireo mpisitraka ny tetikasa, mpiasa sisa mikarakara ny fambolena sy ny fiompiana. Araka ny fanadihadiana trano ihany koa, misy ireo nandao tanteraka ny toerana niaraka tamin'ireo ombivavy beronono sy ny biby fiompy samihafa ao anatin'izay. Andry Nirina, Randriamiaritsokolo, Antsirabe. Tafiditra ao anatin'ny tetikasa ny filoham-pirenena izay natsangana teto amin'ny faritra Vakinankaratra ny tetikasa Titre Vert, tetikasa izay fanomezana sehatra ho an'ireo tanora andraindraikitra amin'ny fanatanterahana ny velarany fahasify amin'ny fahavitantena ara-tsakafo. Tanora telo amby telopolo amby zato avy eto amin'ny faritra Vakinankaratra tamin'ireo folo sy dimanjato nametraka ny tota-taratasy no nisitraka ny andiany voalohany amin'ity tetikasa ny filoham-pirenena Titre Vert eto amin'ny fokontany Anosimboangy ato anatin'ny distrika Antsirabe faharoa, commune Andranomanelatra ity. Nomena velara-tany 1 hektara sy trano fonenana ary fampindramam-bola ny ampy fiofanana mahakasika amin'ny fambolena sy ny fiompiana ireo tanora ary mandritra amin'ny 10 taona no amerenany tsikelikely ny volany indraminy. Tsy araka izany anefa no hita etỳ an-toerana nandritra ny fanadihadiana izay nataonay mpanao gazety, tsy tazana tetỳ an-toerana avokoa ny akabetsahana ireo mpisitraka ity tetikasa ity fa mpiasa no mikarakara ireo fambolena sy fiompiana ary misy amin'ireo mpisitraka aza efa niala tetỳ an-toerana mihitsy ary noentiny nanaraka azy ihany koa ny ombivavy beronono ary navelany teo ny tranony arak'izao hitantsika amin'ny sary eto izao. Trano tsisy mipetraka tsony dia raha tranon'omby io dia tsisy mipetraka. Tsy haiko ny tompony fa mbola vahiny. Tsy eo efa ela mihitsy. Manana izy fa mety noentiny any amin'ny any misy anazy. Lasa fotsiny tsy tamana. Voangaka ingana izy mipetraka teto dia tsy mety aminazy angambany dia lasa izy. Dia tsy haiko aloha tsy haiko izy nanamboatra an'io. Mety efa tsy mipetraka aty intsony izy matoa fa rava ny tranon'omby. Raha dia efa tsisy mipetraka izy dia vetivety dia simba. Tsikatra ihany koa fa efa lasa enta mavesatra ho an'ireo mpisitraka ny fikarakarana ireto ombivavy beronono ireto ary nandritra ny fanadihadiana trano no nahafantarana fa tsy misakafo araka ny tokony ho izy ireo omby ireo fa izay sakafo hita etỳ an-toerana no omen'ireo mpikarakara azy any kazara raha mamokatra ronono. Ela vao mitsidika aty. Mambolambolana maromaro ao mihitsy. Ia, ny tena mindrefitra na mpiantrano aty. Mikarakara omby, roa, zanankely indray. Tsy mitery tony izy amin'izao. Tsisy ronono mihitsy izy amin'izao tsy mitery tsony. Sakafo amin'izao tsisy vila hohaniny intsony dia maina ny andro. Amena amin'ny lolo. Sao mbola tsisy ambolena fa mbola zao amina maina be zao. Efa ohatrany efa herinandro izy lasa tany dia andro any vao ivery. 4 litra dia nandray maratra 10. Janona zay 4 zay foana. Le reny sisa anao. Efa niteraka ho fa maty. Vilona kizo vito io zao na ambolena aty. Ambolena tena atao aty zany saka mamboly katsaka, vary atanety. Tsy varotana ka hoanina. Araka izany dia azo lazaina fa tsy mandeha araka ny tokony ho izy ity tetikasa ny filoham-pirenena tetikasa Titre Vert ity izay natsangana eto amin'ny faritra Vakinankaratra ary tsikaritra fa maro ireo diso fanantenana ka lasa nidibingo hoy ny fitenin'ireo tanora mahakasika ity tetikasa ity.
izay ny makasika ny tetikasa fa raha ny fodravitrasa ihany koa maro amin'ireo fodravitrasa mpanjakana napetraka tamin'ireny distrika ireny no miantona ka tsy hitany toy ny intsony amin'izao fotoana izao fandaniam-bola fotsiny ihany zany ary olombitso no sitraka ny tombontsoa Gaeton Andriatsilafo. Maro amin'ireo tetikasa goavana napetraky ny gouvernemanta sy ny mpitondra malagasy no miantona ary tsy misy toy ny intsony amin'izao fotoana. Ny sasany indray vita fa efa simba na tsy afaka ampiasaina. Ireo le mahatonga fomba fiteny eny anivon'ny fiarahamonina amin'izao fotoana hoe manana kianja fa tsy afaka ampiasaina ny malagasy, manana teo fa tapaka ny rano, manana prizy fa tsy misy herinaratra mandeha, manana lalam-pirenena fa potika avokoa, manana université fa potehana ny fampianarana ambony, manana diplôma ireo tanora fa tsy misy asa, manan-karena fa mahantra ny vahoaka ao aminy, manana mpitandro filaminana fa manjaka ny dahalo sy ny fakanan-keriny, manana faditseranana sy mpiaro sisy tany fa mibanaka ihany koa ny sisy tany ary mivoaka ny arena sy ireo biby arovana sy ny maro hafa, natsangana ny sekoly manara-penitra fa tsy misy mpampianatra ary ny sasany amin'ireny tsy vita hatramin'ny farany. Ohatra amin'izany ny ao amin'ny distrika Nisandra napetraka ny fotodrafitrasa goavana ametrahana ivitoerana fampiofanana arak'asa saingy mijanona tsy nisy toy ny intsony, vola very fotsiny ihany. Satria ny distrika Nisandra dia io no ataontsika distrika manome manohana an'ireo ara-sakafo an'ireo hotomasiatra. Kagaga gn'ay mahita an'ity centre de formation professionnelle agricole ty. Zay efa ela tokoa ty no mijanona ny antony mpanao azy. Io moa dia tsy haiko mazava hoe inona ny antony na mpihatona zao asa zay taontsika hoe mendrika ho Nisandra zao. Ary tsy izy ty rery fa misy ao ny BOA agny Mbalamidera, misy ao ny lycée agny Anjemalamo, zay mijanona daholo ka eto zany dia manao ansoavagna mba hijery akaiky an'ity fotodrafitrasa zay ataontsika hoe mba fanomezana avy amin'ny filoham-pirenena nefa dia ny hiatona. Ka sahalan'izay zany ny zavatra nisy aty rehefa nitsidika fotony zahay satria ny asanay solomavambahoaka moa dia magnara-maso ny asan'ny gouvernemanta. Ireo rehetra ireo no mahatonga ny olona ilaza fa oeraoera sy fitiavana te-iseho fotsiny ihany no nanaovana ireny fotodrafitrasa ireny, fomba nentina amoahana vola fotsiny ihany ka olombitsy no nisitraka ny tombontsoa. Ankoatr'izay, ny tranga tahaka ireny no ilaina solombavam-bahoaka samy mijoro sy mitaky tombontsoa ho an'ny vahoaka fa tsy solombavam-bahoaka anangatanana sy anao eny fotsiny ihany eny amin'ny anteny meram-pirenena. Tsy ny fametrahana fotodrafitrasa ny mahamaika, tokony ho jerena ihany koa izay tena lara-pahamehana ho an'ny faritra tsirairay avy. Mpitondra manana politika mazava ho fampandrosoana ny firenena no afaka miroso amin'izany. Mpitondra manana ekipa afaka miasa ka mikatsaka ny tena tombontsoan'ny vahoaka. Tontolon'ny fampianarana no anohizantsika ny fampalalam-bavao amin'ity ala ity. Niditra tamin'ny herinandro faharoa androany ny fanadina mpanjakana baccalauréat teknika. Lamina tamin'ny ankabeny ny vozotry ny fanadinana. Ny taranja RDM na ny résistance des matériaux no nanombohana ny herinandro faharoa sady farany. Taranja izay isan'ny sarotra Europiady nanaovana fanadihadiana androany Hilarina Soloniaina. Sarotra ny fanombohana ny herinandro faharoa ny fanadina mpanjakana baccalauréat teknika ho Europiadina izay niatrika ny taranja RDM na ny résistance des matériaux androany maraina. Tamin'ny androany aloha dia lamina daholo. Tamin'ny androany maraina aloha zany hoe presque lamina aloha zany e. Nanomboka raha-potoana tsara fanadinana ka somary sarosarotra kely aloha le examen tamin'ity. Tamin'ny maraina nanao RDM dia ny hariva manao teknôlôjia. Le RDM aloha somary mafimafy kely ihany vita ihany le izy rehefa tena natao e. Za zao teknika zao CC BTP somary mafimafy ihany le izy tao. Efa natao fa misy mbola vaovao. Dia fandehany eo fa somary efa nianatra ihany tany eo. Somary ihany zany atahorana. Eny hoe moraikisa zao mbola atahorana. Azo ihany kosa ho ifitiavana ny taranja fanombohana ho an'ny androany izay ao anatin'ny sokajy TMEL na mianatra manokana momba ny elektricité. Na izany, taranja roa no mbola tsy azo amavanina ao anatin'ity sokajy misy azy ity. Be mamerimberina kely fotsiny sisa fa efa atao tsaitsaina fa mamerina tadidy kely. Tamin'ny maraina azo ihany fa le fotoana tsy ampy kely. Satria rehefa ela izy dia tsy ampy le fotoana. Fa rehefa tsy ela izy dia adiny iray lasa adiny telo.
équipement sy ny théorie nefa reo miaraka amin'ny laka misy mihitsy zao miaraka ny sarotra. Mpiadana mahery ny Arivo sy Iray alina no nanohy ny fanadina-panjakana baccalauréat teknika ao amin'ity herinandro ity. Raha ny lamy araka ny tokony ho izy araka izany ny zotra ny fanadinana, andrasana ihany koa ny filamina ny fivoahan'ny valim-panadinana araka ny tokony ho izy. Isan'ny vaovao misongadina ihany koa amin'ity alay ity mitaky ny alan'ny atale jeneraly ny atao anatiny 2.70 ora ireo mpikaroka sy mpiasa eo anivo ny fofifa amin'izao fotoana izao. Ankatso ny fampandehanan-draharaha hatramin'ny andraisany io tale jeneraly io ny andraikitra noho ny tsy fahaiza-mitantana ho ireo mpiasa izay efa 3 volana izao tsy nandray karama ka antony izao fitakiana ankehitriny izao. Ilarina Soloniena. Manome 2.70 ora elan'ny tale jeneraly ny eo amin'ny toerana ireo mpiasa sy mpikaroka eo anivon'ny fofifa na ny foibe-pirenena momba ny fikarohana mpiarina amin'ny fampandrosoana ny eny ambanivohitra araka ny fanambarana nataon'izy ireo androany. Mikatso avokoa ny fampandehanan-draharaha teo anivon'ity ivon-toerana ity hatramin'ny nandraisan'io tale jeneraly io ny toerana raha ny fanazavana noho ny tsy fahaiza-mitantana antony ny fitakiana. Nahatongavan'ny tale jeneraly vaovao teto amin'ny fofifa. Dia ny zavatra misy sahady amin'izao fotoana izao na ny karama mpiasa aza dia efa tsy nandray sahady aloha mpiasa anankiray zany zay. Ny fiarah-miasa amin'ireo mpiara-miombonantoka ny amin'ny fofifa zany dia tena tazana efa tena mikorosofahana be tao anatin'izay 3 volana zay dia izay zavatra izay raha mitohy dia hitarika mihitsy amin'ny hoe fikatohana n'ity orinasa amin'ny fofifa ity satria azadiny fa izahay dia mivelona 100 isan-jato amin'ny alalan'ny projet zany zay atao amin'ny fofifa. Dia zay no nahatonga anay mailo be dia zao hoe tsara vahaolana tsara indrindra dia ny fametraha-pialanan'io tale jeneralinay amin'izao fotoana izao io. Iroso amin'ny fitokonana fahobe miaraka amin'ireo mpiasa amin'ny faritra ny eo anivon'ny fofifa Foibe ao aorian'ny feptaona nomena ialan'ny tale jeneraly io raha ny fanazavana ihany. Miangava ianao izay zany mba andray andraikitra sy anapa-kevitra momba ny fialanao mba hisoroana ny korotana bebe kokoa eto amin'ny fofifa ary andray fepetra izahay ka hiafara amin'ny fihetsiketsehana ataonay mba ampahafantarana ny hetsika sy etaetanay sy anova ny zava-misy eto amin'ny orinasa izay nikelezan'ny mpiara-miasa sy mpitondra azy hatrizay ny velarany. Manome fepetra, manome feptaona 70 ora izay araky ny lalàna velona mba hametrahanao fialana. Raha tsy izay dia irosa amidihana fitokonam-be manerana ny nosy. Mitaky ny anajana io feptaona 2.70 ora nomeny ireto mpiasan'ny fofifa ireto izy ireo mba tsy hatongavana amin'ny korontana raha ny fanambarana ihany. Tafapetraka androany teo amin'ny tale jeneraly ity taratasy fangatahana ny fametram-pialana ity. Izay ihany koa no hoentsika miseny vetivety ao anaty doka fohy mbola maro ny fanadihadiana azy vaovao misongadina mbola hoentina aminao rehefa avy eo. Santionan'izay ny fivangongon'ny fako eto Antananarivo renivohitra amin'izao fotoana izao. Eo ihany koa ny fandrodanana trano nitarika Savorivory tany Tanambao 5 Toamasina ary ny korotana eo anivon'ny fiangonana Jesosy Mamonjy any Antsiranana ankehitriny aza misaraka aminay ary rehefa avy eo no anarantsika ny Antsipriana izay. Toi, tu veux prendre ton avenir en main? Rends-toi au carrefour de la formation, des métiers et de l'emploi, édition 2024, organisée par l'Alliance française d'Antananarivo et Telma. Du 6 au 10 août, à l'AFT Ndavamambe, un max d'opportunités t'attend. Du 6 au 8 août, des conférences et ateliers. Les 9 et 10 août, la crème des universités, entreprises et centres de formation. Alors trouve les études ou le job de tes rêves. N'oublie pas ton CV. Alliance française d'Antananarivo, à la découverte des opportunités de demain. André ary fetsy amin'ny vokatra Star e! Goavana be hoy ny fihenam-bidy amin'ireo zava-pisotro Star. Arivo ariary monja ny tavoahangy vera kely, 10 ariary kosa ny lehibe. Ny tavoahangy plastika kosa 900 ariary ny kely, ary 4 ariary fotsiny ny lehibe. Tolotra manakely amin'reto vokatra voatanisy ireto: Caprice, World Cola, Yuzu ary Tonic.
mamelona ny araba trano tonga klasia tonga vavy tonga soa indray atao anatin'ny tapany faharoa amin'ny fampalalambavao amin'ity alina ity mitony fivangongony fako manera andreo faritra maro eto andrenivohitra amin'izao fotoana izao tsy ampy ny fitaovana hitaterana ny fako feny ihany koa ny toeram-pitobim-pako eny Andralanitra hoy ny teo anivon'ny syndicat autonome eo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra. Ankoatra ny vahaolana aingana manoloan'izay, isan'ny tokony hafainganina ireo tetika samy ompana amin'ny fanodinana ny fako lasa zezika sy akora azo trandrahana indray. Miverina miparitaka araka izay tsy ho izy indray ny fako manerana ny commune Antananarivo renivohitra amin'izao fotoana izao. Tsy nisy intsony ny fangalana ny fako teny amin'ireo dabampako tao anatin'izay roa herinandro lasa izay. Tsy tokony endrasana feno fako manerana ireo arabe sy ny manodidina. Izay vao handray tanana ireo tompona raikitra voakasika ho ireo mponina te tsy namontana androany. Ny aloha zany vokatra ty fako ty dia efa tsy hita intsony izy ty fa dia efa ny moa zany dia efa fitadiavana dia efa tsy hita fa iainana arakarak'izay le izy. Rehefa tena miparitaka izay izy tonga ato dia any aloha makany aloha any. Eny arakaraky ny le zavatra misy ihany zany fa raha ohatran'ny moa zany efa saingy efa saratra fa mahasaratra le izy. Ny zao tena mba angatahana izy zao mba le nisy fotoana zao zareo no opération tamin'le 26 teo iny tamin'le bille be iny dia mba nangatahana izy mba hiverenany mba fanadiovana izy. Eny mangataka antsova amin'ny fanjakana zany mba hijery amin'ny manodidina fa efa mihamana herina zao ny aretina miparitaka ny fako miparitaka dia mba mangataka parita amin'ny fako aloha zao ny zavatra hita eto aloha zao dia miparitaka amin'ny fako ary mety aretina ny vokatra zao raha mitohy. Eny mba maingavy ny mpanao fanjakana zany mba andraikitra akaiky amin'ilay fahadiovana zany fa ny zavatra hita aloha dia maloto le tena marina dia tokony mba andray andraikitra koa na ny manodidina raha mba. Efa miafeno ny toeram-pitobim-pako eny Andralanitra ka tokony hirosona sy hafainganina ny famokarana zezika sy ny fanodinana fako ho akora azo avaozina. Ho kosa ny teo anivon'ny syndicat autonome eo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra. Tena marina aloha dia tokony tohizana foana le fanodinana amin'ny fako lasa zezika na akana herinaratra izay niarahan'ny commune sy ny zaponina tao tsy vao androany io na omaly fa amatona maromaro amin'ny projet zany no misy. Amiko zany tsy dia mbola eritreretiny hoe feno aloha Andralanitra satria ny antony amatona ny maro izay nefa nitenenantsika fa tamin'ny 2000 ny lazaina hoe feno Andralanitra. Dia amin'izao mbola miteny antsika hoe feno Andralanitra tsy feno Andralanitra raha ohatra ka itsika manodina anazy. Iny ilay ahodina tsika mahana tany be da be tany maina tany may. Raha ohatra ka tena vodina ara-dalàna ny zezika eo Andralanitra vao afaka tsara ny plastika sy ny tavoahangy sy ny tariny dia afaka raraka any amin'ireny tany ireny ho zezika ary misy vokatsoa antsika. Fako manodidina ny 400 taona na isan'ny taona no mitoby eto Antananarivo renivohitra izay misy fiantraikany ratsy amin'ny fahasalamana sy ny tontolo iainana ho hatrany ny fanazavana. Mitombo hatrany nefa izany vokatry ny fitombon'ny isam-ponina sy ny filana eto andrenivohitra. Tetika samara ankilany no efa natomboka sy ny volavolaina nanomboka ny taona 2024 niarahana tamin'ny firenena Japone mikasika izay fitantanana ny fako sy ny fanodinana ny fako ho akora azo trandrahana izay saingy tsy mbola misy ny vokatra azo tsapain-tanana hatramin'ny androany. Iazo antoa masina vetivetsika ao anatin'ity vaovao manaraka ity. Nitrangana savorovoro androany maraina atao amin'ny parcelle 1391 Tanambao 5 toa masina. Tonga vao maraina tany an-toerana ny vaditany niaraka tampotandro ny filaminana amin'ny saritava no sady mirongo fitaovam-piadiana ihany koa mikasa ny anatanteraka didy fandrodanana trano sy famerenana tany amin'ny tompony. Tsy nanaiky ireo mponina manoloan'izay ka saika raikitra ny fifandonana. Erinora zafamanana kolo toa masina. Atairana ny andreo-mponina teto amin'ny fokotany 1391 Tanambao 5 ny maraina teo. Raha natazana ireo mpitandro filaminana amin'ny sarotavany sady mirongo fiadiana miaraka amin'ny andian-jatovo tsy fantam-piaviana. Avy dia niroso tamin'ny famoahana entana tao an-trano moa ireo andian-jatovo ireo raha ny fitantarana ireo tompo-trano. Zare tonga fitakana dia taminazy he zare olo andeha agnala re amin'ny tanàna to ho zare eza ho zah taratasina re efa taratasy tamin'ny 2023 zaho zah tsy agnasa re hiditra andragnonay ho zah fô re na malaza re fite amin'izay boka zah kofa nagnanjegny niboaka ilalahy io ny hodigny tamin'olo tambadiky tato naboaka njare amin'izay entagn'olo jiaby tambadiky taka zegny nanjare taminay teto bo mangataka aminare zay 1391 ampianare fa tsisy antanoneriny zay etantany dohana letry vai zay. Za tonga teto entagna fa misy folo lama moka le entagna an-tragno.
armoire jiaby misokatra kodoro jiaby efa lasanjare daholo miaraka am'le éponge-na le salon tsisy zavatra fantoko tonga de hoe andeha agnalanay hono zao de zao tsy maintsy miala am'ty tany ty zay nefa za efa misy roapolo taogna mahery nipitrahako teto efa avy nisy wise tamin'ny 2017 tonga teto a tary tambadika tary zare seka andeha angala zare de mafimafy le vahoaka niverina zare tam'izay am'izay fotoana zay avy koa zare ke tonga koa zare niany ty miaraka amin'ny wise de mpitandro filamina de miaraka amin'ny anzenjareo hoe andeha agnalanay zao de zao tsy maintsy miala anareo tsisy fampilazagna na zay nagnotana président fokontany tsy nahazo taratasin'zay président fokontaninay tsy mahafantatra ny zava-misy au moins zany mba tokony mba hoe mba misy fampilazana hoe aminay hoe anareo koa nalagna amin'ny toerana tsisy an'izany fa tonga de zao de avoaka zao entanareo efa misy mitazogna écran place fa misy folo lahy teo tantragno teo fa za avy tany avy tampiasany tonga de nazakazaka tato za tonga de nahita anjare tonga de tsy neke koa ajanona aloha zafady le entanay fa misy armoire ty fa nisokatra takeo tsy fantatra hoe vola ohatrino volanay ao very teo tamin'ny folo teo zany za tany amin'ny toeram-piasana de akizy fotsiny ato trano ary akizy kely de ny olona teo manodidina no ny telefôna hoe modi ianao fa misy mandroba ny tranonareo de taitra zany de nandeha anody jerevana ny entana efa tafavoaka efa nikorontana daholo ny sasany efa misy vaky de zay zany le zava-nitranga sy ny seho teto ka somary nagaganay ihany zany zay nitoe zavatra ohatran'izany mamely tampoka be ohatran'izany migagolona zareo zany manao gagolona de misy sasany manao signany police ny FIP de tsy haiko io le lehilahy anakiraiky milaza anazy hoe huissier io ny tsy fantako le sokajin'le olona zany tsy haiko fa migagolona daholo ny akabiazan'le niditra nandroban'le tato atranonay de seka nipoahana hatramin'reto fefreto ny esorona hatramina barapainsy zay zany le ny entana rehetra efa voakorotana fa hoe ny zavatra rehetra zay sarobidy ozy ry zareo a esory fa zay ny manala ny ambiny de efa misy tafavoaka taty ivelany zany ny seza sy ny latabatra raha ny fitantarana trany efa mahery 10 taona iretom-ponina ireto no ny ary sy nonina teto ary efa imbetsaka ny tongavany vaditany sy ny mpitandro filaminana toy izao fa saingy ravamaina za hitanareo zany efa titan amin'ny titan aty babako niteraka anay efa 85 ans nipetraka teto efa une semaine anniversaire 85 ans na ipapako 85 ans efa nipetraka tamin'ny place nisanay teo de plus zany taonako zany dikan'izany teze re olona reo hatramin'izay niteraka talohany babako ve olona reo mandeha malaka an're tokotany reo sakarakory ka eto zay de magnambara ary miteny indrindra fa amin'ny filohan'ny république zany filohan'ny république zany nefa filohan'ny république zany filohan'ny république zany efa tsy miraharaha vahoaka zany fa aleo tonga aminazy raha ty fa tsy hiala keto zay ary za fa miteny tamin'ny huissier teo hoe aiko anao mahay lalagna hoa aiko anao tompon'ny fahefana hoa fa zao anao ve hoa de masahy anao ve tsy managna fianakaviagna andeha angala olo jiaby agnatin'ny ty tanàgna ty asa kozy ningaly raha tsisy mahazo miala eto satria ny filoham-pirenena efa mampijaly vahoaka efa tsy aman-kanigna olo efa tsy vitany tsy aman-kanigna tsy vitany mpianatra efa tsy mianatra tsy vitany fiaignana jiaby efa mafy dikan'izany mbola andeha alanao koa ve tragno aizanao le président république jerevo asanao ataovy tsara efa tonga teto ny milina fanamboaran-dalana irosona amin'ny fandrodanana trano sy fanaisorana iretom-ponina ireto amin'ny mahafanatanterahana didy kasai ny vaditany atao io tany io zany a ny titran'izy io dia 4695 PA mahasoa propriété mahasoa izay zany no tany anovanay an'ilay exécution androany fanatanterahana didy pitsarana izay efa niakatra cour d'appel ka irrecevable ihany koa le fangatahany zareo olona vitsivitsy moa zany izy no voakasiky ty ao anatin'le didy pitsarana dia no lavin'ny fitsarana ihany koa zany fangatahany zareo suspension na exécution noho izany zany a ny ao cour d'appel efa rejeté le irrecevable ny fangatahany zareo dia nanatanteraka n'ilay didy pitsarana fandravana trano sy fanalana an'le olona amin'ny trano zany no ny tanterahana marina moa fa tany manatompo ara-dalàna io tany io ary tany titré bornéo izy ny fomba fitenitsika anazy manana titre manana tompony ara-dalàna
izay angamba nosy any na zahoany rary ny teny anivo amin'ny fitsarana iny moa zany any tsy hidiranay huissier de justice et commissaire priseur. Efa tranondroa no nanomboana ny fampiarana ny didy ary efa nisy ny famoahana ny entany retomponina ireto teny an-tokotany no nampitsahatra ny asany teo anivo ny fampanoavana ary nangataka ny andinina indray ny etotataratasy makasika ity fifandirana ara-tany ity. Avy any Toamasina dia hiazo anantsiranana vetivetsika manoloana ny korontana misy eo anivo ny fiangonana Jesosy Mamonjy any Antsiranana amin'izao fotoana izao. Nanao fanambarana mitondra fanazavana momba ny zava-misy any an-toeran'ireo olona mpitarika. Fanendrikendrehana no fototry ny olana rano fanazavana ka ny afara tamin'ny fitoriana teny anivo ny fitsarana. Stanio Bezara Kolo Antsiranana. Ela ny ela ka nivoaka tamin'ny fanginana ireo olona mpitarika ny fiangonana Jesosy Mamonjy Soafena Antsiranana no nikorontana ny seho farany teo iny. Raha araka ny fanambarana nataon'izy ireo dia no ny fanendrikendrehana sy fanosoram-potaka manendrika fanalambaraka ny pastora Amperinasa no niatomboan'ny olana io ka ny afara tamin'ny fitoriana tena amin'ny fitsarana ambony ny Antsiranana. Raha nisy dia nisy fanendrikendrehana nataon'ny pastora raiky siropiny vitsivitsy ny pasteur Pitoray izay tompo-toerana eto. Dia misy décision niraisin'ireo pasteur avy any amin'ny Folobe any Antananarivo izay kely P4 satria tsy zonim-pino ny mampiady pasteur amin'ny asany izay fahefany kodisy ireriany araka ny statut mifeny fiangonana. Nanohitry hatrany ireo mpiapanga sy mpanendrikendry ka nametraka fitoriana teny amin'ny fitsarana ambaratonga voalohany eto Antsirana. Nandefitra ny mpitandriny tompo-toerana izay voapanga ka tsy nitory teny fa niandry ny valin'ny fitsarana. Nidiny fotony ny foibe eken'ny fiangonana Jesosy Mamonjy P4 ijery ny tena marina sy andamina ny olana misy eo amin'ny sampastora io nefa ny hevitra nakorontana mba azahoana toerana tsy niova tsy nanaiky ny fampihavanana. Rehefa natao ny fanadiadiana izay farany laliny izay nataon'ireo ray aman-dreny ireo tsy nahita porofo sy nahita fanamarinana io zava-nisy io. Ka voatery nandray fanapahan-kevitra hanisy fampihavanana tamin'izy mirahalahy reo pasteur reo. Kanjo sy naneky ilay fampihavanana ilay pasteur anankiray magnoloana io ady io. Manana sata mifeny fiangonana izay entina mitondra filaminana ary hita taratra izany tamin'ny fotoam-pivavahana mirindra milamina ny alahady fa 20 Jolay teo iny. Ka mangataka ireo olona amin'ny fitondram-panjakana mahefa mba andray fanapahan-kevitra mifanaraka amin'izay ho hiatran'ny fanambarana. Mangataka aminao izay andriamato préfet mba andray fanapahan-kevitra mifanaraka amin'ny sata mifeny fiangonana satria araka ny 7/10 izay milaza fa ny mpino dia tsy tokony hitsabaka amin'ny raharahany mpitandrina ohatra. Ny mpino tsy mahazo mampiady pasteur amin'ny asany. Ny mpino tsy tokony fidy na hanendry pasteur hitondra azy. Ny décision izay mifototra amin'ny sata ireriany no mahavaha ity raharaha misy amin'ity fiangonana Jesosy Mamonjy eto P4. Ny fikasan'ireo mpanakorontana nanendry pasteur hafa dia tsy ekeny mpino eto P4 no sady tonga korontana vaovao. Koa miangavy ry tompoko raiso an-tanana ny famagna olana izay misy eto amin'ny fiangonana Jesosy Mamonjy P4 fa efa mijaly izay. Sotra tompoko. Lafomba vao hafa mbola mijanona ho mpiantoka akora sy olombelona hatrany Madagasikara amin'izao taona 2020 izao vokatry ny tsy fanana ny fitondram-panjakana paikady mazava ampiroboroboana ny sehatry ny fandraharana sy sarian'ireo mpampiasa vola. Vokatry izay tsy hita mazava ny tombontsoa azo ny firenena amin'ireny fifanakalozana ara-barotra maro ireny. Hoy teo anivo ny entreprendre au féminin de l'océan Indien. Olona saina no mitatitra ny Cyprien-zay. Madagasikara ho sompotra aty amin'ny ranomasimbe Indiana tsy hanondrana akora fototra intsony fa ahodina eto an-toerana roa izy ireny atsangana ny orinasa anodina izany ahafahana manome asa ireo tanora. Isan'ny fanampy napetraky ny mpitondra ankehitriny izany ny taona 2024
hatramin'ny androany tsy hita ny fanatanterahana azy vokany tsy misitraka ireo fifanarahana fifanakalozana ara-baritra nankataovan'ny mpitondra ireo mpandraraha malagasy ohatra amin'izany ny aty amin'ny faritry ny ranomasimbe indiana dia mbola tsy tena hita loatra aloha zany ny famorana misy amin'ny mpandraraha eto amin'ny nosy indiana na ara-baritra io na amin'ny lafiny hafa ihany koa satria ny olana amin'ireo nosy anankidimy dia efa samy manana ny fournisseurany avokoa ireo nosy ireo ary tena mamikitra zany ny firenen'dehibe izay miara-miasa na manana fifandraisana ara-baritra amin'ireo firenena ireo dia tsy tafiditra mihitsy zany le fifandraisana amin'ny samy nosy ary Madagasikara moa dia mbola tena ao anatiny hoe marefo ao anatin'izay hoe fampifehezana an'izay ara-baritra eto amin'ny nosy indiana izay raha te hanondrana any à La Réunion ianao na any Maurice dia mbola olana be mihitsy tsy maintsy sedranao nefa efa misy ny fifanarahana fa le fampiarana zany mbola tsy tena misy hoe miady amin'izay fampiarana ka mba hitana tena tombony ety anivon'ny mpandraraha izay le fifandraisana ara-baritra le lalàna amin'ny fe na amin'ny tseranana na amin'ny norma ireny zany mbola tsy voafehantsika mpamatsy akora fototra izay hatrano anasokajin'ireo firenena manodidina antsika ny Madagasikara hatramin'izao vokatra izay tsy fisiny ny paikadym-panjakana mazava eo amin'ny sehatra ny toe-karena izay ireo nosy manodidina izay lalam-barotra lehibe azo iseharana raha misy ny finiavana sy ny drafitrasa mazava momba izay tontolo ny fandrarana izay hoy ny eo anivony UFOI Madagasikara ny entreprendre féminin de l'océan Indien Madagasikara izay ivondronana mpandraraha madinika sy salantsalany mahery ny 700 isa mila miady maso zany isika malagasy mba nanano fahaleovan-tenantsika fa indrindra koa ahitrandraka sy ampitombo sy anodina reny biodiversité atsika reny fa tsy fangalana matière première fotsiny korony Madagasikara hitantsika zany any amin'ny nosy Maurice ohatrany maro ny malagasy manam-pahaizana manana fahaiza-manao lasa miondrana any amin'ny nosy Maurice satria misy asa manana opportunité isika malagasy afahantsika ho tena lohany ary tena ho tazomitsika le hoe grenier de l'océan Indien raha toka mazava maripotra arazo tanterana mipaikady apetrakitsika mba ho anisan'ny mpamatsy any ireo nosy eto amin'ny océan Indien isika herinaratra mamaly ny filan'ny malagasy sy ireo orinasa lalana ahafana manamora ny fifamoivoizan'ny olombelona sy ny entana lalàna miaro ireo mpandraraha fandriampahalemana isan'ireo fototra takin'ny mpandraraha malagasy sy vahiny te ampiasan'ny volana eto Madagasikara ireo saingy miiba avokoa raha ny maridrefy mandrakandroany vokany mety toy ny olona tsy fananana asa ary mijanona ho kabary ambony latabatra ny fampiroboroboana ny sehatra ny fandrarahana eto Madagasikara. Ankoatra ny festival des baleines ny carnaval des baleines indray no hetsika ampafantarana ny fandalovan'ireo trozona eto amintsika hiavaka amin'ireo hetsika rehetra araka izany ny carnaval des baleines izay ho tanterahana ao Sainte Marie ny fahafolo hatramin'ny 20 ny volana aogositra ho avy izao. Sy ampirahetsika iray ihany no entina ampafantarana ireo mpizahatany ny arena izay ananan'i Madagasikara indrindra amin'ny fandalovana ireo trozona eto Madagasikara. Antony nanaovana ny hetsika carnaval des baleines indray izay ho tanterahina ny 10 hatramin'ny 20 aogositra ho avy izao ao Sainte Marie. Amin'ny tia vao isy izany hetsika izany ary hiavaka amin'ny festival des baleines efa fanao isan-taona raha ny fanazavana. Avaka ny andiany amin'ity zany dia ny fanamarona ny hetsika izay ataontsika raha nazatra antsika ny izay mahakasika ny festivalan'ny trozona dia fitsidiana nyreo trozona an-dranomasina ihany. Amin'ity kosa dia maromaro kokoa zany ny hetsika ara-kultoraly tafiditra amin'izany ny concerta sy ny fitsidian'ny mpizahantany ny torapasika miamio tamatavy dia izay zany akoatran'izay efa nazatra dia misy ihany koa ny circuit Pirate Island izay circuit vaovao ho santarin'ireo mpizahantany.
maro ny artista voalohany indrindra ny avy any toerana satria ny olona avy any toerana zany dia misitraka ny festival des baleines dia ho ataontsika surprise angambany ny artista zay tsy avy aty satria eo am-pikarakarana indrindra ny fifanarahana miaraka amin'izy ireo. Ny ao Sainte Marie no hoe fananaovana fikarohana mahakasika ireo trozona ka efa fantatra hoe manodidina ny fireo ho an'ny mandalo ao amin'ity faritra ity raha ny fanazavana hatrany. Miasa moa zany ny ministera amin'ny setamada izay fikambanana ahitana siantifika mahay-indrindra momba ny trozona. Nisan'ny trozona mandalo eto Madagasikara ray manontolo zany dia sarotsarotra satria ny mahazatra antsika dia ao Sainte Marie ny tena fijerena an'ireo fa misy zany trozona izay mandalo any Tsiranana, any Boentsy, any Juliara. Momba ny Sainte Marie manokana raha atao anatin'ny rotoana dia ny fahafantarana sy ny fanavana ny trozona dia le rambiny iny. Trozona ray zany dia pozina rambiny ray fa tsy mitovitovy dia teo amin'ny 300 sady 400 teo zany eo no hitany mpapikarika siantifika fa izay nandritry n'le fitsidiany fa mety hoe latsaka na mihoatra kelin'izay. Sainte Marie izay fa ny toerana hafa zany mbola tsy dia lasa lavitra ny fikarohana. Isan'ny manohana ny ministera ny fizahan-tany sy ny asan-tanana amin'ity hetsika ity ny eo anivon'ny Telma Asibe ny Madagasikara. Trangam-piarahamonina niakatra fitsarana fa nytelo ny teny anosiny raharaha lanina famolon'ilay tovolahy kely 10 taona teny Andavamamba ny 10 febroary 2024. Laza ny reniny fa mbola mitohy hatrany ny fandrahoana anazy amin'izao fotoana izao ary efa misy ireo olona hafa voasambotra ao anatin'izay ka eto Andriatsilavo. Ny maraina teo no niakatra fitsarana teny anosiny raharaha famonoana ny alanina. Ilay tovolahy kely vao 10 taona monja nisy namono tao an-trano ny teny Andavamamba ny 10 ny volana febroary 2024. Mialohan'ny fitsarana, nilanja sora-baventy teo anolohan'ny fitsarana, mitaky ny rariny sy ny fampiarana araka ny tokony ho izy ny lalàna ho an'izay nahavanina ny loza ireo fianakaviana. Angataka tompoko zay ho an'ny tompona andraikitra manam-pahefana iray manontolo atao amin'ny tribunal filohan'ny fitsarana mba hamoaka ny didy mafy faran'izay mafy hienjana noho nazo an'ity zaza ty namonoana anazy satria tena mafy mihitsy ny namonoana ny alanina kely, tena feno vono olona feno abibina raha mahita amin'ny sary zao nahazo any alanina kely le zazalahy 10 taona kely teny Andavamamba. Raha ny fanazavana efa faniteliny androany no niakatra fitsarana ity raharaha ity saingy tsy nampahafantarina ny reniny sy ny fianakaviana. Araka izany naka mpisolo vava izy ireo ka izany no nahafahana niatrika ny fitsarana tamin'ity androany ity. Nampatsiahy hatrany ny renim-pianakaviana fa resaka ho fatrany no niatombohan'ny olana ka niafara tamin'izao famonoana feno abibiana izao. Raha tratra nangalatra motore olona reo ny 16 décembre 2023 dia mpanofa tranoko moa izy dia nitenen'ny polisy 67 eo nanao hoe roa tao an-tranonao tao reo fa dahalo efa mpangalatra sy mpamono olona Vantuliara anakao no mitsoka aty dia rehefa nanomboka teo tompoko nandroaka anazy hoe tsy afaka nitazona anareo tsony eo fa mandeha ihany nanomboka décembre nandroaka anazy dia janvier tsy nety niala mihitsy izy dia nanomboka izy indray ny tompo-trano eo an-tanàna dia izany indray no tandrotandroany foana dia ilany vanina dia kinanjo moa ny kotindry zareo ny kotiny zareo le mpiasako dia ny sipaindry zareo dia rehefa ny sipainy le zay mpiasako dia azo nitateraka ny fony le mpiasako dia ndray complice taminazy mpiasako izany hoe niditra aloha le olona tao an-tranoko dia rehefa nipetraka aloha tao an-trano izy dia nravavy nianatra le zanako dia ny zanako novonoany voaloha tao dia niandry anazy zany izy dia voavity praga niandry ny atongavako dia niantso an'le zanako iray teo ampita hoe mba home sakafo nisy dahao fa za tsy taraikiraiky kely androany dia andeha niditra ao le zanako anankiray efa novonoany ihany koa ary nieritreretiny hoe maty le izy kinanjo tsy maty izay mijoro vavolombelona zao zany le zanako victime maty faharoa sy le mpiasako reo no nahita maso azy tompoko. Mpivady mpanofa trano tao aminy no atodohan'ny kotrika ny famonoana ary havana sy naman'izy mivady no nanantanteraka sy piraitsy kombakomba. Tsy nijanona teo mbola nitoy ny fampitahorana natao ity renim-pianakaviana ity
ary efa voasambotra ny olona tomponantoka tamin'izany izay avy any Toliara. Rehefa nanao menasy izy tompoko dia nanatona manam-pahefana izay nitondra le taratasy dia rehefa tonga le taratasy nentina dia natao réquisition dia fantatra le olona ny Toliara dia nidina ny samby orana le olona tany Toliara dia efa tratra somatsara ao tompoko le olona ary efa tratra ao le madama nanao avan zareo ihany tantinina le nanao menasany a tantinina le olona namono. Andrasana araka izany ny mety ho toyiny. Ankoatra ity raharaha alanina teny Andavamamba ity, famonoana feno abibina maro no mitranga eny anivon'ny fiarahamonina. Tsy olona lavitra. Misy ny hoe ny vadiny ihany no tomponantoka, ao ilay hoe ny rafozany no isan'ny tomponantoka, na ny havany sy ny sisa. Midika izany fa miova ny fiarahamonina malagasy, miova ny fomba fijery sy ny fomba fisainana, ka tokony ho samy mailo ny rehetra. Tsy kely lalana ny ratsy araka ilay fomba fiteny. Anatin'ny fotoana mampandeha ny fanamboarana t-shirt ireo mpanjaitra izany amin'izao fotoana ny famadihan'izao. Avoroeny ny asa ankehitriny araka ny fanadihadiana risambe mpanao ny akanjo misy ny anaran'ireo Razambe Ofinosin-damba Fitianokolona. Tafiditra anatin'ny fanaovana asa andro aman'alina ireo mpisehatra amin'ny resaka zaitra amin'izao vanim-potoana ny famadihana izao. Karazana fandaniana tsy afaka miala amin'ireo mpanao famadihan-drazana, indrindra any ambanivohitra, ny fanaovana akanjo mitovy. Isan'ny misarika ireo mpanao famadihana ny fanaovana t-shirt misy ny anaran'ny Ray aman-dreny. Mahatratratra any amin'ny 200 isa ny famandrihana akanjo avy amin'ny fianakaviana iray raha ny fanazavana. Raha zao vanim-potoana ny famadihana zao mihitsy ny tena ao anatin'izay ny tsenanay. Raha araka zao fahitanareo zao dia tena tsy araka satria miasa andro aman'alina manenjika ny commandin'olona. Ny ino moa le forazaza no tsy dia misy manao loatra. Fa famadihana ny anay tena maro tamin'ity. Ny hoe olona aveza tsy voafatra hoe aveza ny aveza fa olona tsy fantatra akory ara no manao commande aty aminay aty matetika any amin'ny faritany fa ny eto Antananarivo somary vitsivitsy le commande ny eto Antananarivo fa ny any amin'ny faritany matetika tena betsaka. Raha farafahakeliny eo amin'ny 30 eo farafabetsany any amin'ny mihoatra 200 mihoatra ohatrohatran'izany. Io zany manaraka ny fivoaran'ny zavatra koa le olona misy ty hoe raitra be na ohatr'izany dia efa mirona kokoa any amin'ilay DTF ny olona nefa ny DTF tsy dia mateza loatra raha mihoatra amin'ny sérigraphie fa ny anay fanatsarana ihany sérigraphie sy ny DTF. Fotoana anararotana ny ampidiram-bola araka izany vanim-potoana ny famadihana tahaka izao ho an'ireo tokantrano samihafa. Isany amin'izany Tsiren'Mpianakaviana izay efa roa taona izao no niasa tamina orinasa salansalany nisehatra amin'ny zaitra. Manomboka amin'ny 7 maraina hatramin'ny 3 ora arivo ary mety ho amin'ny alina ihany koa ny anenjehana ireo t-shirt famadihana raha ny fanazavana. Tony mazatra ihany moa izy io dia manenjika production zay misy targetra tratrarina hoe rehefa hoe zany hoe amena fotoana mialoha zany le olona zay zany tsy mba manao asa hoe taraiky zany fa amena fotoana hoe avancena foana zany anay ny asa dia tsy tara zany mihitsy dia samy miezaka izay tsirairay zany manenjika ny targetra anay tsirairay avy. Ny taloha zao zay somary hoe misy asa zao dia somary miezakezaka kokoa zay dia nisy fotoana zay tao miasa alina, misy fotoana zay miasa alina ihany dia ny production koa somary mitombo ihany fa tsy ohatran'ny taloha. Tena mahavelona ny zaitra ka tena mahavelona mihitsy le izy. Tato zany 2 taona zany tato fa tany amin'izao na taloha dia tato zany 2 taona zay no niasako tato. Manomboka amin'ny 7,000 ariary hatramin'ny 2 alina ariary ny anjarana t-shirt amin'ny famadihana raha ny fanazavana hatrany. Fanaovana ireo akanjo mitovy izay mariky ny firaisan-kina ho an'ny fianakaviana iray manontolo takatry ny fahefa-mividy ankehitriny. Ny malagasy izay mbola miankina tanteraka anatin'ity vary be menaka ity na ny eto andrenivohitra izany hatrany ambanivohitra.
fanamina mitovy toy ireny entina atao anatiny iny fanadiadiny miaraka amin'ny bapampa isan'ny sary manamarika an'ireny famadian'ireny izay hitazany eny anivon'ny fiarahamonina amin'izao fotoan'izao maresaka iraisan'ny pirenena any Venezuela tsy manaiky ny voka-pividianana navoaka ny CNE na ny Conseil national électoral izay milaza ny fandresen'i Nicolas Maduro ny avy amin'ny antokony fanoherana amin'izao fotoan'izao izy ireo izay nanamafy ny fisianitsiny sy ny mety hotrangana osoka sy halatra samihafa nanomboka tamin'ny fotoana ny fampelezan-kevitra manaraka akaiky ny raharaha ireo fireneny dehibe maro amin'izao fotoan'izao isan'ireo nivoaka avy hatrany tamin'ny fahangina ny Washington tamin'ny alalan'ny sekretera mpanjakana Amerikanina izay nilaza ny ahiahiny tamin'ny fahadiovany fividianana tany an-toerana omaly no namoaka ny vokatra ny CNE raika amin'ny 50 isanjato ny vato azo Nicolas Maduro raha toka 4.7 isanjato ho an'ny kandida avy any amin'ny fanoherana mifarana hatreto ihany koa ny fiarahantsika tamin'ity androan'ity naiza misy anao ankasitrahany ianao nanaraka ny fampalalam-bavao hatramin'ny farany veloma tompoko. Batimax se rapproche encore plus de vous. Bienvenue dans votre nouveau magasin Batimax Tarlalan ex-Safina. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous a présenté Nivavo. 5G Betelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV.